Record FM manolotra anao izao. Vita ady. Nosoratan'i Alain Rakotoarisoa. Ary mampionona. Ary Leva. Nofy. Olo ravaka. Ary ilay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Vita ady. Vita ihany letsy iny ny adin'ny fanaovana tambour sy rova na dia mafy tanteraka aza ny fifanjevoana a! Eny letsy ry Mahery ka! Nandresy isika. Zany tokoa kanefa azontsika ahoana moa ny fandresena ry zandry e? Na satroka amin'i Madagasikara ve? Mahalasa saina marina e! Niady mafy isika, ny aintsika mihitsy ny tambiny, saingy ny frantsay no mety ho ny vokany. Isika ve letsy no namono ny voay dia ry zareo no ravaka ny vanginy a! Ohatran'ny tsy azo ekena a! Ka zay indrindra ange no tiako hanitsiana ny sain'lah e! Neveriko fa mitovy fomba fijery amin'i Ray Ardera ialahy kay mba ray tantehiny mamiko any. Raha Ardera angamba letsy pelaka ry Mahery a! Mba boto be ihany ny fijery an'lah sy ny toetran'lah kanefa dia ravo amin'ny fandresen'ny frantsay. He! Ny firenen'lah amin'io ary mbola miankina tanteraka aminy fa sarintsariny fotsiny hoe mahaleo tena. F'inona indray? Amin'io ve letsy lery efa sady zokintsika no mba lehibe antsika ihany fa tsy. Fa na izany aza tsy mbola vita ny adin-dry zareo fa mission antsika no mifarana e! Tsy hoe resintsika tanteraka mantsy ry zareo. Le tany nokasain-dry Rosiana ho bodoina tao Ukraine no voaarontsika, saingy ny fifanandriana mbola mitohy fa ny antsika nefa vita. Marina aloha izany e! Eto tokoa lesy dia mahatadidy tampoka an'ireny sahotaka ireny ka tena marin-koditra tanteraka mihitsy. Ny tena nampivarahontsana ahy dia ilay nambaran'ny filohan'i Russie hoe ho fafany ao anaty carte du monde hono i France. Isika tamin'io nitoby teto France mihitsy fa vao avy nalaina tany Madagascar. Reny letsy le hoe miaramila metafika ka manisa andro ivelomana a! Tsy maintsy sedraina satria io no asa fanompoana ny tanindrazana sy hamelomana vady aman-janaka. Kanefa dia tsy ny tanindrazan'lah fa neny vaza a! Hay ah, ovay amin'izay aloha le kosa e! Iny misosososo mankaty iny koa sergent Ardera. Dia ahoana ry izy mitsam a? Zao ihany ty ra sergent a! Ary ohatran'ny tsy mitsiky mihitsy ange Ramahery izany e! Valaky ny fanompoana ny firenen'olona e! Oviana marina moa isika no mody Rasefo a? Nga tsy hoe rapitso? Kanefa dia mbola tsy naheno kaoziny Rasil hatramin'izao a! Ka io indrindra ange no nanatonako sy resahako aminareo roalahy e! Efa misy inona le aza? Eny hoa! Nandefa kaozy tamiko ny lehibe hoe tena tsy mandeha avion mivantana mankany Ivato hono tsika fa alatsaka avy any atsimon'i Madagasikara dia alain'ny hélicoptère any. Maninona tsara ary? Ohatray ilay ty e! Ka izay efa natsipiko tamin'ny isan'izay e! Mamay be hono ao Dago ao dia alatsaka amin'ny fiaramanidina any atsimon'ny nosy tsika telolahy. Tena tsy rariny kosa izany e! Firy volana ve ny soldat nitizaingy taty amin'ny kantsokobo hoe aiza ity? Amin'io na ny fifaneraserana amin'ny any an-tanàna aza tsy nisy. Dia izao indray mbola latsaka amin'ny parasite nefa mission efa accomplie. Moramora ihany aloha Ramahery na izany aza fa henon'ireo bandy bobaka be ireo a. Aa tsy misy irarahiko an'izany letsy e! Sady ialahy koa ohatran'ny nandra fa tsy gasy ireo! Tsy mahazo teny malagasy. E! Tsy lisan'irery fa za koa mba diso fanantenana anie e! Ka raha tsy te hijanona aty dia andao amboarina ny bagazy dia manaraka baiko e! Dry, mba sambatra nama ny rano a! Izy dia faran'ny zavatra tsotra sy malefaka. Tsy tia mifamaly amin'ny natiora mitovy aminy fa miaina ny fiainana, manitsy amin'ny lalan-kizorany. Na dia nisaina hoe marefo sy resy aza izy dia ny mifanohitra tanteraka amin'izany no marina satria izy no mafy indrindra. Lalovany ary itsahany avokoa ireo fahavalony rehetra sy ireo namany. Mahavita mandeha eo ambony tany izy, mianika tendrombohitra, mikoriana anaty lava-bato, Na neverina ho ngeza lahy aza ireo rehetra ireo. Fa ny tena mampatanjaka azy? Vitany ny mamono sy mandevina ny afo mivaivay sy miredareda. Humm. An zay dada. Dada le olona tsotra fa tsy mba toy ny rano. Maty noho ny fiarovany ny taniny vokatry ny nafitsok'ireo tsy mataho-tody. Eny e. fotoana fandatsahana ranomaso intsony izao fa fotoana fahatsiarovana sy fijoroana ny rariny. Dia rariny inona anefa e? Inona ny rariny mba manjaka eto Madagasikara fa tsy ireo vahiny indray no miseho ho tompony e? Ireo mpitondra fanjakana mba nantenaina hiaro sy hanasoa ity no isan'ny tena mandrisika ny fanjanahana ankehitriny noho ny tombontsoan'olom-bitsy. Efa resy ve ny Malagasy e? Lasalasa vinany anie izany zanako vavy izany e! Mba makamaka aina kely eto amoron-drano eto ary mama a! Izany ô! Ka tantarao amin'i mama ary izay zavatra mampaniditsidina ny sain-janany teo fa dia tena lasa lavitra be anie e! Tsy dia nisy inona re fa malahelo an'i papa fotsiny aho io e! Izany moa izy io? Anjara a! Efa ela ange akia izay ny papanao no nandao antsika e! Tsy tokony efa avela handry am-piadanana any ve izy ho sambatra e! Ny alahelo ry mama tsy maintsy miserana foana a! Ka na izany aza anaka a! Efa taona vitsivitsy izay. Marina tokoa izany e! Fa manahoana aloha ny ao an-tanàna ao e? Loza tahaka ny mahazatra foana ny ao fa angaha moa mba misy zavatra tsara iainana izany e! An! Fa inona indray hono ilay manam-pahefana avy any Antananarivo ireny ry mama? Tsy maintsy apoaka hono io tendrombohitra misy fasana io. Maninona? Dia ahoana izany? Dia ahoana moa anaka fa manaiky tsy saziko tsika ko! Ka ao ange no milevina ny papy e! Inona akory fa ho alain-dry zareo daholo ny taolanao dia rehefa avy eo raofin-dry zareo ny volamena sy ny harena an-kibon'ny tany eo amin'io tendrombohitra io. Tsy mety tsony kosa izany ry mama a! Efa nekena daholo izay taingim-bozona sy tsindry hazolena natao tamin'ny velona. Izao dia maty indray izany no mbola atao hazalambo ohatran'izany e! Mafy e! Sady ny mampalahelo amin'ireo mponina aty dia ry zareo tsy mamadika fa mandany vola be manamboatra fasana kanefa dia ho simbain'ireo tsy mahataho-tody daholo izany. Tsika irery mantsy sisa any ambaniandro aty fa tanindrana daholo. Fa tsy misy olona mihitsy ve izany ry mama ao ambony ao a? Dia asa akia fa efa izao aloha ny zava-misy a! Isika koa nefa tsy mba hoe ho afaky ny handositra. Na telefaonina ampiasaina aza nofoanan-dry zareo daholo. Tena toy ny hoe gadra, miaina anaty afobe tanteraka. Fa izao tokoa ary anjara a! Misy hevitra takatro ihany ity sao dia ho tafavoaka. Hoe ahoana ry mama? Hanoratra taratasy aho dia ataoko anaty tavoahangy. Dia rehefa maka ery amoron-dranomasina ianao dia atsipinao ilay izy. Mino aho fa hisy hahita ihany io fa mety hanova zavatra. Raha azoko tsara izany dia resaka filana vonjy sy fitarainana no soratan'i mama ao? Takatrao tsara. Ary asiako daty mihitsy eo ambony eo sao hisy hahita haingana ka hanavotra antsika fa tena efa mafy ity fijaliana ity ka. Eny e, raikitra izany. Ary ataovy izao dieny izao fa ho entiko rahampitso ihany. Omeo taratasy ary aloha aho e. Ohatran'ny mangingina be tsika izany eh. Hody an-tanindrazana kosa ve tsy mba ho calme e? Au contraire ka. Ny mivazivazy sy miresadresaka zao no tokony atao fa lasa maina be. Ka tsika telolahy fotsiny ankoatran'io vazaha io sy io pilote anakiroa io dia zay ko. Fa rova hoa ohatran'ny tsy andrenesam-peo mihitsy e. Fa ahoana? Mahatsiaro loatra ny any tanàna letsy ah. Toa sahala mivarotra aina ity sika tafika anabakabaka ity. Aza asiana sentiment be ohatran'izany ry zandry fa mba racine ihany ah. Hita hoa sergent Ardera. Efa ety ambony habakabaka mody anaty fiaramanidina anie isika izao e! Efa vita ny ady! Dia tena tsy tonga saina mihitsy ve nareo mitsam sa mody gisa e? Inona indray no tian'i soldat ho lazaina amin'izany? Mba hirato kely rangahy ny voamaso dia aza ampatoriana intsony ny saina a! Aa ka izay tian'lah hatongavana kozina ry zandry fa aza be sary sy teny e! Nareo nama ohatran'ny tsy miaramila ka! Zao ary e! Hainareo mitsam ve hoe aiza ho aiza tsika io? Ka aiza moa ity nahafantarana an'izany a! Isika anie ety ambony roaplanina e! Hita hoa! Sady inona no iasan'ny lahy saina amin'izany fa tsy ny lalana mody no asiana olona? Rehefa tonga ao Dago dia vita kabary! Akipio foana ny voamaso e! Mba eritrereto kely anie hoe amin'ny fomba ahoana no hahatongavantsika Antananarivo? Isika ity ho alatsaka amin'ny faritra atsimo, tsy avela mampiasa n'inon'inona fa basy sy bala marobe no ao an-damosintsika dia izay! Ka araka ny baiko dia alatsaka amin'ny parachute isika dia efa misy hélicoptère miandry antsika ao ambany ao. Andraso aloha ry zalahy fa ohatran'ny miantso ahy Capitaine Dupont zany e! Ho indray sa a? Ohatran'ny kivikivy izany Sergent Ardera Ramahery a! Misy zavatra tsy mazava mihitsy. Mila positivena ny life Rarova fa aza mora mipararetra a! Ny tsy takatr'i lisany dia ity, isika no atao hoe soldat mafy indrindra ao anatin'ny tafika an'habakabaka malagasy. Araka ireny vaovao ireny anefa dia mahamay be ao Dago. Dia inona anefa no tokony haharatsy saina an'lah amin'izany ka a? Izany ve dia tsy ho azon'lah? Mila antsika ny tolom-bahoaka ao amin'izao fotoana izao. Izany indrindra no hanakanana ny lalantsika. Ary ny fahalalako amin'izao dia mety ho vitaina tanteraka ny amintsika. Sss! Aza mirediredy letsy elah eh! Iny fa miverina ry Ardera. Fa misy inona mon sergent no miketrona be ohatran'io ianao a? Androany angamba letsy ny farany ry zalahy. Ataovy sérieux koa rangaha a! Fa ahoana e? Tsy vanona ireo frantsay sy mpamadika tanindrazana ireo e! Fa inona daholo izany ozona atobakareo izany e? An? Efa planina maty paika daholo izao zavatra miseho izao. Inona ny antony ka? Ny hamonoana antsika e! An? Isika ny atahorana indrindra dia mila éliminer-na. Sady jereo tokoa anie fa manambana basy antsika anie Capitaine Dupont zany e! Oay! Misokatra ho azy koa ilay fivoahana eo ambany io. Efa tsy ambony be intsony kay isika. Fa na izany aza tsy velona raha milatsaka amin'izao a! Sady nosy kely afovoan'ny ranomasimbe. Mon capitaine, pouvez-vous nous expliquer? Tena tsy mivaky ilay izy mon sergent. Ny basiny ihany ny atondrony. Dia ahoana? Manome baiko koa ary izy hamotsorana ny ceinture mitazona ny sakaosy ao am-babena izay misy ny basy sy ny bala. Tsy aleo ve esorina mon sergent a! Tsy misy miala izany letsy eo fa zao a! Efa notapahako daholo ny fil mahakasika ny resaka GPS ato sy ny sisa Efa somary nisy tsindrimandry ratsy ihany mantsy tato anatiko tato fa tsy nolazaiko anareo roalahy. Noho izany, raha te ho velona dia ndao hiady! Aina mifetra sa ahoana? Raikitra e! Ary tsy mila miandry ela fa mody manantona an'io varavarana misokatra io dia samy maka ray. Ataovy ambony daholo ary ny tanana e! Dia sady mamaha ilay ceinture an! Isa! Roa! Telo! Tonga dia tsapazako aloha ialahy ry vazaha betso mifory ty a! Ho aiza eo e! Anio ny hamosirako an'lah amin'ity vody basy ity fa tsy misy adalain'lah eto! Zany ny an'lah ry le mpanamory manao solomaso ty a! He! Iny le tian'ny gauche dia iny koa ny droite a! Hitsoaka ho aiza ry le kely andrako ty a! Inona elah dia aza mifotsofa any veloma any mandrakizay any! Ia! Mon sergent, tena tsy mandeha amin'izay laoniny le avy eo fa miakatra ambony a! Mikisary aloha nareo anaovako azy e! Haingana fa sao dia hipoaka sanatria izany e! Ampiakarina ity dia midina ho azy io. Aza mikoropaka! Na izany aza efa lasa ambony dia ambony anie isika e! Ah, sempotra! Za koa sempotra be. Tena tsisy fika ity ry lerony a! Fa ahoana ry zandry e? Hipoaka ity avion ity afaka segondra vitsy. Gosville ity. Sady efa samy manenina izany le ady kle. Dia ahoana ralina? Ho faty martiora ety ambony rahona ange tsika raha izany e! Ka tsisy hevitra mihitsy ity e! Tsisy zavatra normal intsony ato. Tadiava letsy paika fa aiza dia mora mi-abandonne ohatran'izany dia système D, système D aianlah! Efa midina tsikelikely ihany izany ka. Fa kosa miroso fa tsy sur place ohatran'io ry ko. Aa, sady midina no mikisaka tsikelikely ka. Mahatsara zavatra izao e! Hazavao, maninona? Afaka mitsambikina tsara isika dia alefa kidona any ity avion ity hipoaka. Dia ahoana anefa io tany be io e? Raha mijery tsara anie ialahy dia miha mikisaka sy miha mihataka an'ilay nosy kely tsika e! Mazava ho azy araka izany fa ranomasina tsy dia lavitra an'io no hianjerantsika. Sady misy tany be io miankavanana io an! Sûr fa io no ilan'i Gasikara. Hum. Ela be izany sady mandeha ny fotoana. Miomàna nareo mitsam fa tsy maintsy mitsambikina ary aza misy mifanalavitra na misy taraiky dia mba miaraka tafalatsaka a! Miara-mamonjy an'io nosy kely io tsika avy eo. Raikitra! Manary ny baikonao mon sergent. Apetrao tsara fa alefako mafy be tampoka ity a! Bon, ny entana tsy misy miala am-babena. En position! Un, deux, trois, mahery! Go soldat! Aiza amin'izay ilay izy ry mama a? Ilay inona retsy izany a? Ilay taratasiko. Taratasy inona? Mama koa rangaha! Ilay taratasy nosoratanao ampidirina anaty tavoahangy nge izany e! Hay ve! Ndriko tsy mitsotra tsara fa taratasy fotsiny hozy izy ndriko. Fa angaha moa tokony hisy taratasy hiasa ankoatran'iny ary e? Ka neveriko hoe taratasy ho entina katsoko. Rano koa nama ny ampiasaintsika fa tsy taratasy fa mama koa. Izaho mantsy anie mba gaga e! Hoe nanomboka oviana indray ary ity anjara no nila taratasy rehefa makany? Aa, aza hitarina be intsony fa kely ange ny lera e! Jereo ao ambany daba ao e! Ao no nametrahako azy. Le daba inona izany? Le daba somary efa motraka io re ry anjara a! Misy taratasy roa nge reto e! Dia iza amin'ireto? Dia izay sora-baventy no izy e! Ah, ty kay. Eto aty aro avaliko aloha. Hum, ito ary e. Dia omeo ahy iny tavoahangy vy an-dry iny hampidirana azy. Ity ary e. Sokafy aloha dia hidio tsara sao dia tafiditry ny rano a. Haiko izany e. Izay fa vita. Ndry ny makeny fa za manaraka avy ato aoriana sao hisy zandary na miaramila manara-maso a! Mety izany. Lasa ary aho e! Sady tsy dia lavitra io moron-dranomasina io. Enga anie mba hahomby ity zavatra ataonay sy Mamy ity fa efa tsy tanty intsony ity fahoriana ity. Kely sisa dia ho tonga eto amoron-drano aho. Efa mihazo mitora-pasika mihitsy izao. Asa hitako ka nisy nahatsikaritra. Tsy ho loza? Nefa tsia ka, ohatran'ny mama irery io tazako manara-maso somary lavidavitra io. Tonga ihany aho. Aleo avoaka moramora amin'izay ilay tavoahangy dia ho atsipy avy hatrany. Mivavaka kely aloha e. Andriananahary o, avoty izay fa mijaly. Ary aoka mba hisy hahita farak'izay haingana ity hafatr'i mama anaty tavoahangy ity. Amen. Atsipy amin'izay e. Zay! Vita ny amin'iny. Ary miverina moramora mankeny amin'i mama amin'izay izao. Nanahoana akia? Vita? Milamina ka! Tsara kosa izany. Avia aloha fihin'ny mama mihitsy. Eo ary e! Fa tsy nisy nahita ve aloha za teo e? Zava-doza manko raha izany no izy. Humm, tsisy ka! Efa nojereko tsara mihitsy ny manodidina. Mbola revo amin'ny fandraisana vahiny ao an-tampon-tanàna ao ry zareo. Hay! Dia miaramila miambina foana ah! Ie! Nga tsika afaka mihetsika e! Tsy afaka makaiza rehefa misy miaramila daholo izay lalana fivoahana, ankoatran'izay te hamono tena eny an-dranomasina. Izany koa ve dia atorany anjara e! Ao tsara daholo ah. Tsisy naninona. Ao tsara mon sergent. Arova ve velona? Dia tsy lavitra ity mon sergent. Bien. Mba étudier kely letsy hoe aiza ho aiza le tany teo. Le nosy kely ve? Hum. Itsy aoriana itsy kay. Dia aza misakra be fa tsy dia lavitra ilay ranomasina eto ka. Tsy lavitra tany isika. Fa efa tsapain'lah angaha? Oui mon sergent. Andao ary tsika aloha hilomano hamonjy an'io tany kely io e. Dia ho hita eo ny tohiny. Vonona daholo ah. Eny mon sergent. Go soldary! Miady kely fa efa akaiky e. Efa nahazo marivo aho. Tonga ihany. Za koa. Ary aleo andeha hitsilany kely etsy ampovoany etsy mihitsy fa tena valaka. Nahazo tany ihany sady tany mafy be. Ary izay vao mazava amiko. Inona mazava amin'lah? Saika hoe teto tsika zany ny alatsak'i zalahy dia ho faty avy hatrany satria mafy be eto. Kinanjo moa niroso kely dia mba nahazo rano. Ndre. Ary inona ny savain'lah ao anaty sakaosin'lah ao? Tena tsy misy e. Mijery aho sao dia mbola misy ambina refy. Ah, oay ity e. Misy tavoahangy mitsingevana etsy amin'ny sisiny itsy izany a. Alaivo lesy dia mba jereo fa sao dia mba misy tanàna akaikikaiky ihany ety amin'ny manodidina ety a! Andraso vetivety ary e! Ary misy taratasy anie ato anatin'izany e! Mba vao haingana dia vakio fa efa liana be izay e! Ka henoy tsara ary e! Anio. Daty omaly ito izany. Mba mila vonjy aminareo re zahay vahoakan'Amberifotsy fa tena mijaly e! A! Tsy vitan'ny alain'ireo manam-pahefana fa mbola miaraka amin'ny vazaha koa ry zareo manjanaka anay a! Tsy afaka milefa anefa izay satria Voambina miaramila mitam-basy daholo ny lalana rehetra. Tsy misy fanjakana tsony eto aminay fa efa gadra. Madame Zoely maman'i Anjara. Zay ny voasoratra ato e. Sady daty omaly ito. Dia inona no atao an'izany mon sergent? Ka tsy manan-tsafidy tsika fa tsy maintsy miroso. Zao koa mba izay ny lalana ahatafidina any Antananarivo. Ohatran'ny marina a! Ô zalahy, misy tany be ry lavitra be ry. Somary manjavona kely fa mety hila Madago zao io an! Azo inoana tsara satria avy aty koa no nahitan'ny lahy an'ity tavoahangy ity. Sûr aho fa ao mihitsy ilay olona mila vonjy mipetraka. Io ihany mantsy izao no faran'ny tany aty raha izao paoziny izao. Ka zao, tsy asiana resa-be fa tsy maintsy milomano satria miaramila. Rehefa eny akaikikaiky eny, atao an-tanana ny basy voafahana tsara. Mazava? Voaray! Efa kely sisa dia azo marivo fa herezo hatrany zalah! Mbola misy hohanina ihany io sergent a! Kasiaka koa anie sady mitsitsy aina sao sanatria ho reraka eo e! Lavidavitra ihany manko le elanelana moa le rano koa lalina a! Fa ny mahagaga hoa dia ohatran'ny tsy dia mangatsiaka be le ranomasina fa azo iainana ihany. Kanefa raha ranomasina hafa zao dia tena mety efa samy libre be daholo tsika. Aty amin'ny faritra atsimo tsika ry zalahy dia izay no mahatonga an'izany ah! Zay fa nahazo marivo ah! Enfin! Hiakatra moramora fa manarana ary mitsangana e! Okay! Zao ah! Fa ny basy dia miomana tsara elah mitari-dalana iny. Voaray mon César! Mahazo matoky ianao fa rafaleko izay mitapitapy eo e! Tsy anadahan-dreniny aho. Ery alohaloha ary aho miandry anareo e! Bon c'est ela zany e! Afaka avela ary zandry! Efa nahazo marivo aho mantsy! Bon ça ka! Tonga ihany le ty e! Hein, dia ahoana mouvement mon sergent? Chargeo tsara aloha ny basy fa ohatran'ny tsy milamina ity toerana ity izany a! Ok ary. Zao, ndao tsika ary aloha hitsiatsiaka hamonjy an'i Mahery e! Dia araho maso tsara ny manodidina, sady efa alina ihany izany andro izany ko. Alina fa dia volana. Raha kosa aloha izany torapasika izany nama a! Ahoana ny manodidina any ry zandry? Mbola tsisy miseloselona aloha hatreto e! Nareo ve aloha tsy noana e? Taiza koa lery mbola misy miaramila nitaraina mosary zany a! Tany am-panaovana formation. Raha tena voa elah de ndana mitifitra trondro eny ampovoan-drano aloha ko! Inona aloha no atao hidirantsika amin'izay tanàna ao e? Avy dia hanao bodongerina sy mokondoha ve sa ho entina milamina? Elah ve miaramila sa tsy miaramila e? Atsika ny basy ko entina milamina ahoana? Dia ahoana anefa ilay taratasy tao anaty tavoahangy a? Izany tokoa. Mety ho fampitifirana no hiseho raha sanatria ka misy mpitandro ny filaminana koa ao a! Sss! Aiza koa lesy ny misy mpinamana hifamono izany a! Kasika anie Rasefo éliminer-na mihitsy raha ny fahalalako azy e! Za indray lisany! Miaramila tsika! Zay aletika ao an-tsaina! Mon sergent, izay maha soldat zay indrindra no tokony hamailo! Mila manao analyse tsika! Fa elah no mibaiko sa za? Aty amin'ny tany miady aty kosa ry lery tsisy mahalehibe sy ampombola zany a! Any amin'ny faritra elah ny sefoko. Ha! Hamaly ahy zany lah! Raha amin'ny rariny e! Diso mi-domine be loatra kosa nareo na izany aza e! Nefa isika samy very zao ihany. Eny sa tsia ny olaiko ry fotaka a! Aa ok zay ry zalahy a! Tsy maninona elah no tsy mamaly e! An! Valian'lah haingana lah! Tsy mon sergent a! Tsy mamaly anao aho. Mes respects. Ka inona le vavan'lah teo? Avereno kely hoe? Efa vita re izay mon sergent a! Izay hidirana an-tanàna izao no tokony heverina. Mifona fa diso mon sergent a! Tsy hanao intsony. Hum. Ny amin'ny manaraka no aza averina intsony fa tsy mampitandrina an'lah intsony aho amin'izay. Mazava? Dia ahoana aloha no atao izany e? Hanaraka an'iny lala-masaka iny ve sa hitsofoka avy ato anaty ala? Zao a! Tsy haintsika izay mety ho mpiambina na garde ao satria mety ho arabe iny. Noho izany dia avy ato an'ala ato isika no mandeha. Soa ihany koa aloha fa dia volana ny andro e! Moa koa isika tsy manana lampy rahateo fa raha tsy izany angamba dia mora amin-dry lerony no mi-cible antsika. Marina mihitsy izany. Go soldat! Mon sergent, manoloana an'i Realy tsika. Tsy avy hatrany dia misosososo fa somary mijaikojaiko e! Raha mety ary an, miondrika ambany mihitsy. Ka tsy tokony hizara telo ve dia any aloha any ny fotoana e? Tsisy an'izany lty a! Aiza nahafantaran'lah an'izay zava-misy eo? Fa mba laminina koa ary ty? Inona lty ny irarahian'lah an'izany a? Ka tsy mba misy ravina maina mihintsana mihitsy ko! Efa hoe aza mivaky loha amin'izany hoa! Oay lty e! Misy inona? Fa ahoana lty? Noheveriko fa inona? Naninona lah? Ty maingoka be eto akaiky ty e! Hitsaho any fotsiny fa atao inona fotsiny iny manjerisa be an'lah iny e! Pointure 52 nge iny e! Aleo ary tonga dia ataoko amin'ny fanaovana azy e! Indry an'lah! Zay kosa efa tsy netika intsony ka! Tsy aleo ve mandroso haingankaingana amin'izay fa efa akaikikaiky e! Mety izany. Somary accéléreo kely lesy a! Hein! Sady efa mazavazava marina io aloha io a! Ary ohatran'ny misy olona tazako anie iny izany e! Aiza lty? Makaty ve? Analyse-o tsara aloha e! Hum! Un! Trois! Et! Ah! Fofona inona koa izany? Hum! Ah! Tena fofon-diky izany lesy! Hay ato amin'ity ala ity izany ny mponina no manao maloto. Ah! Dia andeha hikapsa izany ilay olona iny? Mety ho izay a! Possible efa mihosina ange izany ny kiraro be antsika raha izany e! Angaha zany fantatra tsony e! Ok aloha e! Ha! Tena sipa izy izany fa tsy bandy. Kôzy ve? Eny hoa! Iny fa mitsofoka ato anaty ala. Tazatazana ny manodidina izany. Sady milanja soa kely. Tsara zavatra izany e! Ary aleo ho samboriko dia izy no asaina manoro antsika ny lalana. Sa ahoana mon sergent? Mety izany. Dia mitandrema tsara ialahy sao dia fandrika a! Tsy taitra nareo e! Zay mi-couvre an'lah eto. Ary aleo tsokoko moramora dia ampanako am-pasy. Aza mihetsika! Tsy misainga fa aparitako amin'ity basy ity ny atidohanao a! Mifona tompoko. Inona ny ifonanao e? Ka tsy, ka tsy. Tsy inona? Tsy, tsy inona ka. Saika n'inona izany ianao teo? I, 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 fo. I vocal? Aa, tompoko. Amosavy? Aa, tsia ka. Mahazo ianao androany. Mandalika haingana. O, ohaka re ramose a. Fa ramose anao ahoana e? Sefo e? Fa angaha. Eh, miaramila tokoa ny manoloana anao. Mifona re e! Mifona sefo a! Tsy saika hilefa na handositra aho akory fa narary be ny kiboko dia izay no nidirako tato fa tsy hitsoaka aho ka! Mandehana lesy ry Rova dia ataovy izay mety fa za mikovra avy aty a! Tsy hay mantsy na fandrika izao fa tsy tsara amintsika iny indray mirodona iny. Voaray sergent. E! Ok aloha. Dia tandremo sy fadio mahalala hoe mbola misy ato a! Ataovy ohatran'ireny hoe nareo roalahy ireny no miaraka ao. Voaray. Ianao indray aloha androany dia raha tsy milaza ny marina dia ny fatinao nalain'ny havanao ato. Ok letsy aloha izay ry Mahery a! Manahoana tompoko ô? Manahoana ianao? Inona no ataonao aty amin'izao andro alina izao? Tsy handositra aho tompoko fa saika hanao maloto fotsiny. Ary porofon'izany dia ireo saosy zinga kely hitanareo ireo. Tsy azoko. Fa tsy handositra ahoana e? Ka angaha tsy izay mikasika ny hitsoaka na hilefa eto dia vonoinareo miaramila sy zandary e! Efa ambenanareo daholo anie izay lalana rehetra e! Iza ary ny anaran-dry raha tsy mahadiso? I Anjara tompoko. I Anjara? Eh, Madame Joely izany no mamanao? Ie, fa taiza no nahalalanao azy? Ah, ah, hay moa ianao kay miaramila eto an-tanàna ihany ko. Ah, ah, tsy miaramila vita izany izay aky fa miaramila hafa mihitsy aho. Fa zao an, nareo ilay nandefa hafatra tamin'ny taratasy tanaty tavoahangy e? Ah, izay mihitsy iny. Hanavotra anay izany nareo raha azoko tsara? Mila mifanampy isika ny tena marina e. Mila mifampatoky ihany koa. Miaramila avy nanatanteraka ady tany ampitan-dranomasina izahay io. Dia very aty. Ka zay no ilanay vonjy aminareo e. Moa koa mety ahafahanay manampy anareo. Aa! Aleo mankao an-trano raha izany dia mandinika izay mety. Io, io akaiky kely mitokana io mantsy ny tranonay sady mama irery ny ao. Andao ary e! Mahatoky an-dry izay an! Dia izay sy izay re ry Madame Joely ny zavatra nihatra taminay a! Araka ny notantarain'i Rova teo iny dia miaramila izahay ireo lahy ireto. Isan'ny nandrafitra ny tafika an'habakabaka malagasy voantso hanatanteraka ny ady tany Russie izahay. Nanampy ny frantsay ka vita soamatsara ny ady. Dia izay tsy araka ny nampoizina izay fa saika hoe izahay indray no vonoina satria tena isan'ny atahorana mafy. Dia izao tafalatsaka aty aminareo izao. Henjana izany rankizy marina. Dia ahoana hozy ny lehibe anareo amin'izany? Raha ny fahalalanay azy dia tratran'ny tsindry bokotra ry zareo ka tsy afa-manohatra intsony. Raha ny fihevitr'i zareo any angamba izao efa maty izay e! Mitady hisy rotaka hono mantsy ao Antananarivo ao ka hirefotra avy hatrany vao vantany misy anay. Ah, reto aloha ny kafe sy mofo kely anareo e! Aza dia misahirana re ry izy mianaka. Eie, izay zavatra kely ireo koa ve e! Manana telo avy nareo roa lahy dia ireo ny kafe. Izay moa ry zareo tsy dia mba mihafahafa izay ka. Avy dia dasiriko reto a! Ao e, alefaso. Sady efa ramaka be ra ny fahitako anareo roa lahy ireo ko. Tena kanto loatra angamba ity zazavavy ity izany a! Tsotsotra, lava dia lava ny volony, mangamanga fihodirana, misy faindaingana kely eo amin'ny takolany roa. Variana be ny zanako lahy ato izany an! Sa te hatory? Aa ka! Lasa fotsiny ny saiko hoe miteny merina nareo. Hay ve e! Izay ange ambany andro mihitsy e! Dia tsy nozarin'ny papanay ny fitenin'ny tanindrana aty. Azafady hoe e! Fa inona moa ilay hoe tambany andro sy tanindrana? Ny ambaniandro ry zanako a dia ny merina, ary ny tanindrana kosa dia ny lakôty na côtier hoy ny filazanareo azy. Hay va re e! Ary raha tsy mahadiso, aiza ilay papanao ry Anjara? Efa maty. Azafady raha namoa fota-mandry a! Tsy maninona izany anaka fa ianao ary mba tsy nahalalako. Fa rova hoa toa tsy mihinana mofo mihitsy fa misotro dite fotsiny e! Hihinana ihany aho fa avy eo. Bandy efa mpiady be anie io e! Hofonosiko tsara ireto dia hoentiko any sergent avy eo ka. Noana be izay ny adala ao anaty ala ao. Hein? Fa zao amin'izay hoa e! Mba fintimpitino aminay hoy ny tena antony nanoratanareo an'iny taratasy hitanay tao anaty tavoahangy iny. Angaha moa mbola tsy notantarain'i Anjara taminareo ka? Mbola an! Le resaka hoe tsy afaka mandositra fotsiny no lazalazainy. Zao re Ratsorona ry Mahery a! Eny tompoko. Sahala amin'ny mbola miaina anaty fanjanahantany izay eto an-tanàna eto. Izay mponina tafiditra teto anie ka tsy mbola ary nivoaka teto na indray mandeha ary e! Mamboly sy miompy ny olona dia ireo sefo fokontany sy manam-pahefana ireo no mividy azy. Ry zareo indray no mitondra izay pitsopitsony ilaina avy eo dia mivarotra aminay. Toerana malaza ho be harena an-kibon'ny tany manko ity toerana ity. Tsindry hazo lena ny iainanay lava eto. Nisy rangahy fohifohy izay, Najoro ny anarany. Izy io no tena mampahory vahoaka eto fa mahavatra mitondra vazaha. Sinoa ary karana mihitsy manjakazaka eto. Na ny lalana miala eto ary anie tsy tadidinay intsony fa efa 18 taona lasa izay no tsy mba nivoahana an'ity fokontany kely ity e! Izay indrindra no nahafaty ny papany anjara satria niezaka nitady lalana ary nanohatra izy dia notifirin'ireo tsy mataho-tody. Henjana izany an! Pimaso arova. Mety misy antony izany. Hay ah! Ohatran'ny marary ny kiboko fa azafady kely aloha an! O Ramahery a! Andraso kely aloha e! Rova, hay ve lahy tao afarako tao ihany e? Eh! Mila jerena aingana sergent. Ka tsy fika be ve ny fikantsika e? Tsy tokony aloha a! Matoky be antsika amin'izay izy mianaka izao. Fa ahoana no ilazan'lah an'izany? Tsy hitan'lah angaha reto soa reto e? Ohatran'ny hoe handeha hikapa marina. Tsy nanaraka anefa ry zareo. Dia ahoana? Tsia ka! Fa aiza ho aiza moa izany izao no misy an'i Sergent e? Tetsy ho etsy izao tsika ilay nivoaka iny. Sa antsoina mafy e? Aa, tsy mety izany ka! Tonga dia araka be. Ka ohatran'ny hoe tsika mitsam ihany letsy no mifampiantso a! Grady anie izany e! Marina tokoa aloha izany e! Mon sergent! Sergent! Ity aho tany manantona ity letsy a! Aza mitabataba eo intsony. Hay! Soa ihany. Fa ahoana ny avy dia nahalalanao fa zay reto? Soldat anie tsika ry zandry e! Jereo fa nampiretin'ny rova le témoin maitso kely eo amin'ny basiny. Raha zany efa en position aho teo a! Miasa saina loatra koa dia lasa tsy malina intsony ko. Mon sergent ah reto aloha misy mofo an. Merci anlah eh! Nanao ahoana ny tao? Tena nilamina be. Tsotra loatra ry zareo ary efa matoky anay roalahy sahady. Zay ny maha faible anlah. Olona vao indray mandeha nihaona dia atokisana sahady. Aiza ny ahafantaran'lah raha fika entiny hanjonoana antsika fotsiny izany? Haiko ny manavaka ny setroka sy ny tomany sefo a! Raha izaho aloha mbola mila manana fotoana kely hatokisana azy ireo e! Ko naninona ialahy no nihinana ny hanina narosony raha izany? Ny miaramila be nify lty tsy mandalo katsamaina izany a! Zay nareo zay a! Le olona efa milaza ny marina rehetra ko mbola inona ihany ary? Mizara roa fotsiny laisany dia milamina izany e! Rova matoky an-dry zareo dia maheno indray miezaka mamantatra sy mi-etude tsara. Mety? Ka avy hatrany dia hanaraka anay ihany ve izany raha hiari-dera sa ahoana? Manao calcul kely lisany a! Afaka adiny roa eo aho mankeny dia misaoty varavarankely. Raha misy mahita moa dia ahoana? Za le tia commando dia mifampitifitra raha misy mahakobo a! Oadray! Hiezaka ny tena ho miaramila izay e! Hifoha alohan'ny goaika ary hahatsiaro alohan'ny fitatra. Sao ary hatory maty eo fa ho avoakako ny basy dia ao lisany no raisina fa fa ho tsiponiko avy ato anaty ala ato izay tonga a! Miara-maty ny dikan'izay. Efa hoe na miara-maty na miara-velona mon sergent a! Sady na ho tonga amin'izany aza sanatria dia tsy hisy hamela anao hiady irery izany kosa ko! Hein? Dia inona aloha le signal e? Tsy aleo le mahazatra? Hum, iny ihany no masaka e! Ok ary e! Bons zany ianao mon sergent a! Sur lisany! Rova! Iardera! Rova! Mifohaza amin'izay f'efa lera! Aleo aho hiarina e. Fa amin'ny firy ity izao? Amin'ny roa ora sasany maraina e. Hay, sûr ialahy fa mbola matory izy mianaka an. Efa ni-verifier-ko fa miesona tanteraka. Izao no ataontsika. Ny basy sy ny bala ihany no entina fa aleo aloha sakaosy ireo eo. Tsy asiantsika velona ireny na ray aza. Andraso ary avoakako daholo ny balantsika e. Asiako antsasany ambiny ihany aloha. Hum, asio mihitsy fa tsy fantatra izay hitranga ao aoriana ao. Ka tsy aleo ve manainga amin'izay e. Efa le azonay mitsammalina daholo ny renseignement dia ireny efa nataontsika ireny ny plan. Raikitra. Samia maka ny basiny ery anjoron-trano dia vohay io karetsaky ny varavarankely io ary. Ein! Ka aleo ary any ny sava lalana e. Haingana lahy dia mailamailaka e. Efa malalaka ny terrasse fa mivoaha tsirairay amin'izay. Zay fa tafavoaka. Haingana lahy Rova. Ava. Tafavoaka koa. Ny fikatsika voalohany. Maka coin avy isika dia manapoaka basy ho fanairana aloha. Tsy maintsy hikoropaka ireo avy eo dia aparitantsika ohatran'ireny mamono valala ireny. Nareo mitsam a! Maka sisiny fa zany centre. Aoka tsy ho taitaitra aloha a! Dia mitira précision tsara mba tsy ho fantany hoe avy aiza isika ilay mitifitra. Tsy aleo ve ampidirina afovoany ireo e? Amin'izay tsy misy miaina. Dia hiova indray izany ny plan? Isika letsy commandor mahery ka mila manao zavatra sûr tsara a! Zay any Rova zay mety satria raha vao avy aty daholo tsika de ho fantatry ry zareo ny fiavian'ny bala ka mety ho hanao tifitra an-jambany izy. Dia ahoana ny fanomezana signal ka? Ndry! Mazava ho azy fa tsy maintsy izaho no tafapetraka eo amin'ny toerako voalohany ko! Dia avy eo Rova, rehefa tonga eny amin'ny place-n'ny lahy elah ka vonona tsara dia ampiretin'ny lahy intelo mipika fotsiny le témoin kely maitso le amin'ny basin'ny lahy iny. Azon'lah? Dia arakay hoe près zany lah zay. Any amin'lah ny masonay amin'io an. Vita izay an dia mitodika aty amiko ny mason'ny lisany. Averiko. Ny maso fa tsy ny basy an. Arehitro intelo somary mahalana indray ny témoin ka ny fanintelony dia tifitra fanairana telo avy isanisany. Izay mivoaka manomboka eo dia razana. Ao! Mazava, mazava. Io fa tonga sahady rova. Mahery zany sisa no andrasana dia raikitra ny fanadiovana. Ohatran'ny reraka anefa izany fa aleo manao en position fotsiny dia izay mitete eo tonga dia ana. Jerevako tsara hoe mbola mitana tsara ve zalahy reto. Efa en place tsara aty. Tsisy hitsitsy n'iza n'iza aloha eto androany e! Izy mianaka mila votana moa zay mila mody. Hifamono izany anio ny samy force ka inona moa ny olana? Hein! Ny ain-dry leroa no baiko moa ny anay fiainana. Manatombo kokoa izay satria tsy fantany na ny fisianay eto aza. Tsy hanam-po mihitsy koa ry zalahy ireo hoe ireo vahoaka ireo ve dia hanana basy? Resaka aloha resaka fa tena tsy mety matoky an'ity sergent Artery ity mihitsy aho ka. Ekeko hoe tena misacre ny adala amin'izao zavatra iainana izao ary tena manao ny ainy tsy ho zavatra mihitsy fa ny saiko humm tsy mety manaiky azy mihitsy. Za koa ohatran'ny adala izany ka. Bandy mba herinay aty ve rangahy dia ahiahiako ohatran'izany? Aza hitako ka hifampiahiahy daholo ko tsy ho loza. Ah! Io eny fa namelona témoin sergent. Roa izay. Miandry ny fahatelo aho sisa. Lasa izao e! Reo kosa efa efa manomboka mivoaka tsikelikely ka. Lisany indray aloha anio dia ho tonga amin'ny ankamantatra hoe miaramila iray camion ka ze mivoaka maty ze mivoaka maty. Sady raha ny fahitako azy dia lisany izany no miseho mampijaly madinika aty ambanivolo aty. Oay! Armée maro foana anie ireto izany e! Reny indray izao fa misy mipoitra tsy fantatra hoe avy aiza. Ah! Raha faliako tsy asiako velona indray lisany androany fa asa misy mitetiko na fa maina e! Fa dia zandary firy camion loatra ary reto mifanandrina aminay reto e! Jereo fa efa ho 50 mahery izay ny lavo kanefa mbola misy mivoaka foana. Tsy ananako hena-maso fihetsem-po rangahy tony fa aripako any ah! Ohatray. Loza. Loza fa ohatran'ny tsikaritry zalahy anie seza e. Ee. Ary mirona mankany daholo anie ry tsisy jiro mianakavy izany. Ry lerony e! Mila aide fa toro tsy ny attaque ô! Haingana letsy lisany a! Ah! Iny fa efa mahay manantona mahery manampy an'i Ardera. Aleo koa rangahy tofana any ireto fa miseho azy ho henjana ah! Eto indray hoa aloha dia tena tsy misy velona izany na dia tokana aza. Raha falaina aminy itony tsy mahay mihaino itony e! Efa mitady hanifinify kosa izany ka! Mivadiha avy atsy ialahy Rova a! Haingakaingana e! Ohatran'ny misy barazy be anie reo e! Vitao any daholo lesy fa inona ary zany e! Ok Rem e! Somary accelereo kely letsy ny zany fa vita sisa! Efa rava ny barazy e! Aza asiana miangana na ndray aza! Efa manify kely sisa ireto. Ô ry zalahy! Efa sivily ireto sisa fa ok izay! Tediavin'ny lafaty ato avy e! Alefa letsy mahery a! Stop amin'izay fa efa lavo daholo ireo e! Sao dia mbola misy miafinafina any any manao tafopody fohy a! Ho ripaka eto anie tsika e! Efa simba daholo ka! Mon sergent, manino tsika mitifitra sivily e! Ka mamono ve letsy ho vonoina? Tsy mitana basy kosa rangahy reo teo ah! Sady efa nanangan-tanana avokoa anie e! Ka raha azoko tsara ange dia natosiko le tsy manjary mankeo ampovoany ireo olona tsy nanan-tsiny ireo e! Ka hisy ho velona intsony ve ny fokonolona eto raha izany no izy e? Aa! Ela be zany fa zay fomba ahitana telephone aloha zao natao iantsoana ny Antananarivo na zay ville manodidina eto. Dia ahoana izany izy mianaka ao izay e? Aleo rangahy jerena any e! Zany tokoa mon sergent a! Zao ary e! Mandeha any nareo roalahy makany dia rehefa mahita telephone tonga any fa ataoko maty savany eto an-tanàna eto. Raikitra fa any zany hono e! Fa na zany aza tandremo lona be mon sergent a! Haiko lesy zany a! Speed ihany ialahy ry ity ao aloha ao a! Sao maneno maninona any izy mianaka izay? Efa manao izay ho afako aho letsy fa inona ary izany e? Tonga isika. Ah, toa mikatona be ny varavarana. Ss, dondony letsy fa hisy hihinana an'lah ve eo e? Ka sao dia hanahirana ihany izany ry Mahery a! Ah, le tiako letsy. Mba elah anaovako azy rehefa kanosa lah fa tsy. Aiza e olona e! Madame Zoely a! Zay ihany reto e! Izay izy izao azafady e! Zay roalahy e! Mahery sy Rova! Tena marina fa nareo izao an! Zay ihany re reto fa voay e! Andraso ary e! Zay izao dia naninona? Ary aza matahotahotra re fa tsisy haninona anareo intsony eo e! Fa inona anaka ny zava-miseho a? Ahoana ireny basy mipoapoaka be ireny? Eny tokoa ary zareo a! Fa angaha nareo tsy natory e? Amin'ny fomba ahoana moa rankizy no hampatory amin'ireny a? Poa-basy tsy poa-basy, hikiaka tsy hikiaka, tabataba tsy tabataba! Ny tena marina aloha dia nitafianay vao maraina tao ry zareo e! An? Marina hoe e! Izay indrindra akia ry Anjara. Ireny renseignements sy fitantaranareo alina ireny no nanomananay plan dia ripaka daholo izy mianakavy. Ka tsy namono olona tsy manan-tsiny ve nareo raha izany e? Ialana tsiny indrindra akia. Tsy misy velona intsony ny mponina eto afa-tsy nareo mianaka ihany sisa. Andray, nareo roalahy irery ve no nahavita an'izany? Aa ka, misy sefonay izay nafeninay anareo. Dia mbola hifonana ihany koa raha tsy natoky anareo fa zay no mahatafika anay e. Tsy maintsy manana ny tsiambaratelonay foana izahay. Tonga ny fotoana hanarahanareo anay angamba e. Azo ny fahafahanareo. Omany ny entana fa miandry an'i Sergent sisa tsika dia mandeha. Andao vetivety ary ry mama angorona an'izay azo entina. Andraso aloha. Salama nareo mianaka. Salama ianao sefo. Tsy afaka maka entana intsony nareo e. Mila miainga zao dia zao tsika fa mandeha ny fotoana. Fa ahoana mon sergent a? Ary nahita telephone ihany ve ianao e? Ah tsy nahita aho. Ny antony nilazako an'ilay hoe tsy maintsy miainga zao dia zao aho dia satria mety efa fantatry ry zareo hoe rava ny tanàna eto ka handefa miaramila amin'ny hélicoptère izy hamono antsika. Aa dia ahoana izany tompoko? Na akanjo iray ara ve izany dia tsy afaka alainay vetivety? Zao ary e! Ndana fa maka anareo amin'ny tomobile aho rehefa avy eo. Misy azo entina mantsy ao. Voaray mon sergent. Efa iny sergent fa miomana daholo amin'izay. Fatry, efa ahoana koa ity camionnette ity? An'ilay rangahy atao hoe Najoro io e! Io ny fitondran'ny miaramila isaky ny avy any Antananarivo any izy. Fa angaha marina moa ry mama tsy lasa niakatra afakomaly izy no eto io fiarany io a! Nateriny io fotsiny re izy ry Anjara dia niverina io a! Humm! Tsy maty izany fa mbola mirehareha any ihany ilay tsy mataho-tody iny ko! Tonga dia mirosoa aty fa tsy afaka mihemotra mankany intsony ity. Andao hono eny ry zareo a! Miakara e! Hein, dia ahoana ny lasantsy sy ny pitsopitsony? Maharitra ihany ve? Ah, complet ka! Aza matahotra ialahy! Ao miakara ry izy mianaka. Miakara ao aoriana ao nareo telo fa aleo aho ato amin'ny devant miaraka amin'ny sergent. Mandehana fa za no miaraka aminareo ato e! Sady afaka miresaka amin-drahalahy tsara anie na ao anatiny aza e! Tsy misy zavatra mampisaraka mantsy. Ao miakatra mama a! Ao ary e! Zay. Ao tsara daholo a! Amin'ny place-ny e! Lasa ary tsika. Afaka mamelatra lampe nareo mianaka dia matory hein! Eny tompoko. Madame Zoela ange raha mba mety dia sady mba mijery manoro lalana a! Zay zao le olana sefoko. Fa ahoana? Ka zay anie indray mandeha tsy miverina no mba nandeha tamin'ity lalana ity e! Sady andro alina koa ny fanampiny ary efa 19 taona lasa satria bevoka ny anjara kely io mihitsy aho tamin'izay no nifindra taty izay telo mianaka fa hoe nisy karieram-bato voavaky hono. Kinanjo ireny notantaraiko anareo ireny ny tohiny. Entina an'izany ka! Dia anjara moa izany tsy ary mba nivoaboaka taty mihitsy hatramin'izay nahatsiarovany saina? Humm mbola tsy nivoaka mihitsy aho fa teo an-tanàna teo amin'ny tsena foana dia teny amoron-dranomasina ary tary amoron-drano. Dia inona izany no tokony atao mon sergent fa tsy mahalala lalana anie izany tsika e! Ka tsy maintsy mandeha an-jambany ihany aloha e! Tsy afaky ny hijanona eto intsony manko tsika fa mety efa miverina ry Najoro sy ny ekipany. Ny ahiako ara dia mifanena amin-dry zareo tsika ka izay vao tena ady. Romotra tanteraka izy mahita an'ity camion kely noentintsika ity. Tena lasa matahotra anie aho izany ry zareo e! Aza manahy fa izay ny eto hiaro an-dry e! Kony a! Misaotra betsaka ary e! Zany io ihany fa tena ratsy nama ilay lalana. Aty midezaka anie tsika ry zandry e! Zo reraka ary nareo mianaka fa aleo avela hatreo ity lambo ity e! Dia eo mba mitsotsotra kely. Sady mikotabaisinay vao maraina koa moko. Misaotra re ry Rova a! Oay ity! Fa nisy inona moa sergent no nitsako frein tampoka ianao a? Sady zany ve tsy ho tapaka? Ah tsisy niniana fa calme fotsiny daholo e! Ohatran'ny mampanahy ihany ko! Tsy roniny tsy vetiny eo ve? Mon sergent? Manomboka eto ry zalahy a! Dia antsoy amin'ny anarako aho fa aza atao sergent intsony! Ataovy ohatran'ny hoe mitovy tsika! Saingy rehefa manome baiko fotsiny aho dia arahana! Fa inona kosa ny antony e? Ka aty amin'ny tany miady tsika izao e! Izay ahafahana aty izao ny tanjona! Voaray ary e! Voaray! Azafady tompoko raha tsy mahadiso. Inona ilay antony nantsahanao frein teo? Taitra loatra nahita an'itsy bibilava ngeza be nanapaka tampoka itsy. Bibilava? Aiza izany? Iry efa tafapita iry e! Oay e! Jereo mama anie io dongoda be io e! Aiza izany retsy a! Io ambadiky ny rakety io e! Andray! Tena ngeza be tokoa kaiko! Fa zao e! Somary mikisakisaka kely any aoriana any aloha nareo mianaka raha mety fa hiresaka kely izay telo lahy. Azafady Tsy an! maninona ka. Andao ry anjara a! Fa inona anefa ny olana raha eo ry zareo e! Isika ange koton'ny efa mpihavana daholo ihany e! Ah bon? Tsisy problème ary. Sao manahirana rankizy a! Hum, tsy misy olana re izany ry Madame Zoely a! Fa hono tokoa hoa e! Nareo izany efa manambady daholo sa. Euh, za sy Ardera no efa samy manambady e! Ny vadiko vao bevoka moa i Ardera efa niteraka roa. Fa i Rova mbola mpitovo. Ka zao mantsy e! Ny aina tsy mifametraka te hanafatra aho hoe mba jereo tsara re io zanako io rankizy a! Rova moa izany no nampandreketiko an'izay satria izy no mbola maivana hatreto. Mama a! Aza miteny an'izany aina tsy mifametra izany fa mahatezitra ka! Izany ny fiainana anaka a! Tsy eo foana mama fa rehefa sambatra ny zanak'izy sy papa dia faly foana izy. Dia tsy ho fihin'ny mama mihitsy aloha ny zanany tokana. Humm, na izany kosa aza e, aza dia manao ohatran'izao loatra re ry mama Zoely fa mahavaky fo ka! Marina mafy e! Tandremo tsara anie io zanako io ry Rova a! Io anie ny silaky ny aiko e! Raha ny amin'izay indray aloha dia mahazo mandro ivohon'ny vato ianao. Ary vato namelan-kafatra ny aty a! Fa ahoana koa ary izany? Maninona izy no manavalavatra be sy manao tiana ohatran'izany? Mifamihana mafy izy mianaka. Mitodika aty i Anjara dia manganohano kely. Humm. Aleoko tsy mibanjina azy fa mody mijery lalana ka. Fa mankaiza aloha ity direction itondran'i Ardera antsika ity e? Dre. Ary ohatran'ny misy olona anie ireo tazako aloha ireo e! Misakana antsika eo amin'ny tetezana. Ireny avy aty aoriana ireny koa ara misy maherin'ny folo lasa dia hay! Mitondra basy daholo zareo. Tena dahalo mpangalatr'omby sy mpamono olona ireto rankizy a! Maninona tsara? Efa hoe malaso hono ity a! Ireo vao manambana. En position de tir daholo eto zalahy a! Tsy maintsy hanao rafale ireo fa tafajabaka tsika. Fa ahoana ary no mahatonga an'izany e? Dia tafajabaka ahoana koa? Ka raha izao fijeriko azy izao ry zandry dia tafiditra ampovoantsika. Tsy vitan'izany koa fa voadidina mihitsy fa misy malaso daholo izany izay itodihan'ny masoko, na aloha na aoriana, na avaratra na atsinanana. Dia inona ny atao fa miha manantona ange ry zareo e! Tsy maintsy miandry aloha fa tsisy fika. Aa aleo rangahy tonga dia asiana tifitra fampitahorana ihany ka! Kitra anie mba hampihemotra an'ireo. Atomboko aty aoriana aty fa aty no malalaka. Ambany daholo! Nanao ahoana ty? Efa nihemotra kosa ry zareo ka. Oay aza tena me mandroso ireo avy aty aloha izany a! Ka velomy ny automobile dia andao sady hihemotra ny anesy e! Tsy poince ty e! Aa! Fa ahoana e? Tsy mety velona! Maninona? Lany lasantsy angamba! Kozy ve e? Zao an! Za no mitondra an'i Madame Zelo mivoaka dia entin'i Lisa ny anjara sy rova. Micouvre ny atao sady manao tari-dositra an! Dia i Ardera mamarana an'izay mitady hanaraka. Raikitra re! Mankany aoriana izany direction a! Lasa ilaisany ary! Feu! Ambanimbany akia ry anjara a! Mandady no mety. Aza mitodika maka aty afara mihitsy a! Matahotra Rova. Aa, aza taitaitra hoa. Izay hahatongavana etsy fotsiny no atao. Miainga amin'izay nareo roa e! Mandehana mialoha ianao Madame Julie a! Eny ary e! Aza mijery maka aty aoriana mihitsy. Ny lalanao foana tohizana. Somary malakilaky ihany fa i Ardera ary efa tena kely sisa dia hivoaka a! Ay! Mahery a! Hay, tena voa be ny sandrinao. Atao ahoana izao io? Aza mitodika miverina hoa fa ny lalanao tohizana a! Tena voa Mahery. Andraso fa tsenaiko kely. Mandadiza foana madama a! Aza mitodika any! Ka voa anie ny sandriny e! Mandehana hoa fa. Ah! Mama! Maty mama! Tsia! Maty ny reniko e! Avelao aho eny! Tena miala tsiny aho fa tsy maintsy ho toraniko aloha ianao. Hiaraka ho faty eto daholo kosa ve tsika raha izao e? Inona indray? Tairo amin'izay ry zalahy ny gera a! Tsia! Tsia kosa e! Reniko re olona! Tsy zakako izao! Tsy tantiko! Fa nahoana e? Nahoana hoa? Marary ny aiko e! Mama a! Te hilaozanao tokoa ve ahy e? Sady amin'izay dia ianao efa ambany dongon-tany ny taomaniko. Marary aho mama a! Tsy manana afa-tsy ianao ange ahy e! Mama hoa! Mifohaza tao moa e! Tsy vitako mama a! Tsy vitako e! Tena mahontsana mijery an'ity sipa kely ity a! Jereo ity izy raha tsy migogogogo tanteraka. Soa ihany aloha fa efa zatra ady sy fatin'olona e. Raha tsy izany angamba dia efa nipoaka teto angamba ny foko potak'izay. Madame Zoely koa ange daika be e. Efa nolazaina izy hoe aza mitodika aty aoriana mbola mijery a! Zao maty. Ka efa maty koa ve le olona dia mbola omenao tsiny ihany e? Ka raha nanohy ny lalana letsy izy tsy tonga tamin'izao tranga izao tsika a! Sao le sipa kely kamboty double tsy fidiny. Tena mampalahelo. Le izy koa no tena marina dia efa nanindry mandry azy angamba. Tofiana ny antony lasan'i lahy zany. Ka tadidio fotsiny anie dia saino e! Le izy nanafatrafatra ireny. Eh! Azo inoana koa aloha izay eh! Efa mba nanahoana aloha sandrin'i lahy voan'ny bala ity? Efa ça va io ka. Mifono tsara rahateo moa ka. Mahaontsa ry zalahy ilay zanak'olona a! Mahatorotoro fo. Mandehana izy ry zandry tambatambaso fa mampalahelo a! Omeo dia mamy izy fa zay zao no tsy ampy aminy. Tsy aleo ve izy aloha hanala ny fony ao e? Sao vao mainka hampitombo ny alahelony eo indray ny fampitoniana azy. Mandehana letsy fa marary izy a! Ho hainy indray misary a! Tonga dia ambaro ny pro manaraka. Tena saika ratsy ireny gera teo ireny ry Ardera a! Soa fa efa zatra ato tsika fa raha tsy izany dia niara-ripaka teo. Ka lerony kosa anie vendrana e! Neveriny fa le ampombilahy ireny angamba tsika fa tsy fantany hoe tafika an'habakabaka. Izao nitsitra daholo izy. Dia ahoana aloha izany ny drafitra e? Hum? Ka tsy maintsy dakaina mahitsy aloha ny lalana fa tsy hanorim-ponenana aty kosa an! Handeha tongotra ve? Eny hoa! Dia izay fitrangany ihany no fipoakany fa rehefa natomboka ihany dia aleo tohizana ary tsy maintsy faranana. Tokony efa ho vita kosa nama izay ady izay e! Raha mbola misy manaraka eo dia tsy haiko intsony. Ny miaramila ve tsy tokony ho leo ady izany ah. Ka vao avy nanompo vazaha ve rangahy dia le eto an-tanàna indray no ady vaha? Tss! Leo ihany aho ka. Ok ankizy ary anjara. Mankasitraka roa fa teo foana. Hery lehibe amin'ny fisianao. Za akia miala tsiny fa tsy maintsy notoraniko ianao mba nahafahana niaro ny ainao. Moa koa nahafahanay nandevina an'i Mama Zoely. Raha tahiny ka tafavoaka soamatsara aty amin'ity faritra ity isika ka ho tonga soamatsara any Antananarivo dia ho alaintsika aty ny razana indray andro any. Razana anankiroa ny fongarina aty amin'io dia i papanao sy mamanao. Tsy maintsy e! Ary aza manahy ianao fa nofonosinay tsara izy fa tsy nalevina amin'izao akory. Tsy voavaliko izao e! Tsy voavaliko ny soa vitanareo tamiko. Fa ahoana marina aloha ny ataontsika ary e? Mety hanao ny diantsika amin'ny alalan'ny fandehanana tongotra. Mbola tsy hay anefa izay zavatra mety hiandry antsika any, indrindra ny halaviran-dalana. Andao fa vitantsika io e! Mizotra mankaiza tsika izany Raharidera? Eh, tsy fantatra intsony fa dia manitsinitsy any amin'izay mazava fotsiny ko. Na izany kosa aza rangahy mba tokony asiana étude kely ihany fa lasa anjambany be a! Ny andro ity efa miha mandroso ho alina ihany. Ka handany fotoana hiasa saina amin'izany indray ary ve fa tsy izay hidirana ahitana tanàna izao no atao e? Eh, ny anjara? Tsy visaka ndry? Somary reraka kely ihany fa tsy maninona ka. Efa zatra miafy aho dia tsy manaintaina. Aza mampijaly tena akia fa rehefa valaka dia mba mitenena ihany e. Afaka mijanona isika. Mbola tsy hay mantsy izay ho tohin'ny lalana. Efa kilometatra maromaro izay ny vita saingy ny teo ihany no teo. Izany tokoa. Fa ndry. Fa fa ahoana izao e? Sahala amin'ny efa nandalovantsika anie ity toerana ity izany e! Izany ve letsy? Eny hoa! Jereo anie e! Zahavo tsara fa ity lobolobo ity ihany ilay ohatran'ny nisy tadio teo. Ahoana marina tokoa ary izany liaza a? Aa! Tena asio fiheverana mihitsy rangahy aloha fa tena tsy mazava izao a! Sao mba misy zavatra fantatr'i Anjara ary? Tsy mahalala n'inon'inona aho fa mba zendana ihany koa ary hoe ohatran'izay efa nolalovana sy nodiavina ihany ny hiverenana ary efa in-telo izay raha kely indrindra a! Hum! Ho tratralina tsika raha izao ary izay vao ho loza satria malaza ho be lolo vokatra aty aminay aty. Be lolo vokatra? I, inona koa izany? Izany hoe misy karazana foko eto Madagasikara mifoha impito ny olona maty. Hazavao tsara hoe fa ohatran'ny maninona izy izany e? Tsy dia mahay koa aho fa izay mba hany mba fantatro no tantaraiko a. Tsy maninona ka. Izao ary e. Hitanareo? Misy foko 18 eto Madagasikara moa izany. Ny iray amin'ireo foko ireo dia maty impito ny olona ao izay vao tena maty. Vao mainka tena maizina tanteraka amiko izany. Izao e, ohatran'izao. Ohatra hoe ianao. Ianao ambany andro io a, na merina moa ny fiteny mahazatra. Raisintsika hoe maty ianao sanatria a. Izany hoe rehefa maty ianao a, dia mifoha ao am-pasana avy eo ary velona indray. Manorina fiainam-baovao any amin'ny toerana hafa any ianao satria menatra raha fantatr'olona eo aminareo hoe mifoha maty. Dia maty fanindroa indray ianao a, dia ohatran'izay hatrany hatrany mandra-pahafeno fito azy. Dia rehefa tonga amin'ny fampitony izany vao tena gli? Izay indrindra. Milay kosa raha izany e! Aiza koa ny hampitombina an'izany fa zay tantara valamaha teo ndry. Tsy niziriziry na nizingizina ange aho hoe tena marina izany e! Na koa hoe efa nahita fa izay fotsiny ny reko taman'olona sy malaza dia tantaraiko anareo. Dia ireo olona avy mifoha ireo izany no mampatahotra sy mamono? Ie, ireo mihitsy. Inona koa moa no iraharahiantsika an'izany nefy e? Izay manandrakandrana loza miseho eo izany dia mena iray sahady ny isa fito keliny ko! Fa mahalala an'izany angaha ny basy aminy? Boliasa. Rasolo a! Tena ohatran'ny vao teo tsika no teto zalahy a! Zay ry zareo vao miverina ny saiko fa tambery tany io mahazo antsika io a! Mijanona avy hatrany ny fanafodiny. Tambery tany? Efa fantatrareo angaha izany e? Betsaka aloha ny tantara fa loza tsy roa aman-tany hono izany ko! Lainga be izany e! Tsy voatery. Arakarany io. Isika izao olona efatra dia tsy maninona satria maro tafiaraka, moa koa samy tonga saina daholo, fa raha olon-tokana mety ho loza a! Ka aleo ary mijanona izany raha izay no fanefitrako, sady mba maka aina kely. Alina sahady teo ity ilay andro marina. Tsy hatory anaty ala ve tsika mon sergent? Andao rangahy tohizana ny lalana. Tsy maintsy misy tanàn-dehibe ao aloha kely ao. Andraso, fa aiza aloha tsika izao e? Dia tokony faritanin'i Fianarantsoa sa Toliara? Ny hoe Fianarantsoa aloha tsy marina a! Saingy ngeza be ange Madagasikara e! Miala avy any amin'ny ilany atsimo tsika Hatreto anefa tsy mbola nisy tanàna ka mazava ho azy fa mbola Toliara izany tsika izao. Tena glady marina rangahy le dago ka! Aiza ve ko adiny firy izay no nandehanana kanefa dia mbola tanànana dahalo tokana foana no mba midikaina. Hita hoa! Sady amin'izay dia ny hivangongo ao Antananarivo ao ihany no mahatomatesana nefa aty malalaka be. Gaga amin'ilay Malagasy mihitsy aho. Marina hoe azafady? Dia inona tokoa ilay nitsilo tampoka teo Sergent a? Zay isika vao avotra fa jirona tomobile le nitselatra teo e! Efa vilona izany ao aloha ao raha azoko tsara? Voalazan'i Laly zandry a! Ohatray! Inona no isalasalana fa tsy andao hamonjy tanàna? Tsy mitombona izany e! Aha, andao hihemotra miaraka amin'ny vava. Fa maninona lty a? Tsy misy hoe fa maninona intsony fa andao fotsiny e! Mamely mafy ve ny tamberin-tany sa ahoana e? Efa hiditra ville indray ve vao hemotra e? Tsy haharesy dohika an'lisany mihitsy aho fa sao dia tara e! Eto aty ny tananao ry Anjara a! Haingana ianao! Ndao ary e! Entinay mitsoaka maka aty fa amboary re eo e! Oy, f'inona ity izany? Za koa aza ange mba gaga e! Fa oay mihemotra ho aiza lahy iny e? Mifanohatra amin'ny dian-dry zareo ity fotsiny. Fa ahoana ka? Tsy mamitaka ny saiko fa alarme izany maneno izany e! Ary miaramila tsy toko tsy forohana no miandry antsika. Ambany! Fa ho zao e! An! Fa toa niaraka nirifatra nankany amin'ny lalan'ny Rova sy Antsara daholo ry zareo e! Hein! Aleo araraotiko haingana ho eny amin'ny tompony eny dia vitaiko izay ao ary bombaiko daholo ireo. Oltia a! Andraso! Kely sisa dia vita ny ady e! Dia miaraka amin'ny sofera sisa ireo fa aleo tonga dia vitaina daholo rangaha. Atomboka amin'itsy milingilingy itsy fa ny hanapitra ny tantaranay. Fantoko tsara dia rafalena any amin'izay reto. Vita ve ry zandry a? Farany sisa ka! Efa notazamiko tamin'ny maso lavitra koa fa mifanipaka koa ny lalan-dry zareo satria mitapify kely anaty lobolobo i Rova sy Antsara e! Ary ataon'lah inona ireny bombe ireny? Indray maka sisa letsy ty vita ny aty a! Roahana bomba any re dia tsy velona tsony! Mampamangy any e! Ela ny ela fa vita ny ady e! Zahay aho vao miaiky fa tena mahery le mahery e! Tena mafy ny adala. Arahabaina letsy ry zalahy a! Dia ahoana izany raha tezitra indray ny ambiny? Tsy ho romotra tanteraka ve ry zareo fa ho maty daholo ireo miaramila? Oay! Monsieur Najoro no tsy rara amin'ny tany io! Raha ny tohiny indray akia dia efa milamina tanteraka. Fa ahoana ry zandry? Inona ity an-tanako ity? Oay! To, to telephone? Hein, telephone. An'io najoro najoro io ity. Efa nanokatra compte Facebook aho ary efa nanadihady tany. Stable tanteraka hono ao Antananarivo ao araka ny nambaran'i Colonel Arnaud. Zany ve lty? Ah! Maditra kosa letsy zany ka! Hein, dia ahoana ny position-tsika? Ka manomboka eto aloha izany dia aleo ianao averina antsoina hoe sergent amin'izay e! Fa mialohan'izay anefa dia izao, mandeha amin'io camion io isika dia efa misy hélicoptère miandry ao Fianarantsoa rahampitso maraina. Iny mazavazava iny ny lalana. Arahana fotsiny hono iny dia mandalo tanàna vitsivitsy dia mahazo ville fa efa mifandray tsara koa ny réseau antsika amin-dry zareo hono. Hono hoa letsy, tsy revy be amin'ny cajot ve ireo akaikin'ny tank ireo? Oay! Toaka maromaro tokoa ireo an! Sady humm! Mbola tsy mivaky izy izany. Ka tsy aleo ve ry leroa nasiana raozazy kely a! Sady mandeha tomobilina ange tsika no manala. Hevitra mety an! Dia ahoana raha mamy be nareo dia manao loza amin'izany ary e! Aa rehefa hita zapy hoe sevaseva dia mijanona e! Manala tsika dia matory avy eo. Ka tsy ho taraiky be kosa anefa ve le rapitso? Aa ka! Any indray anie efa mipetrapetraka daholo e! Ze hahatongavantsika na rapitso hariva aza. Humm mandehana letsy rova batao fa lasa bla bla be ka! Misy tsaky be koa retsy a! Andraso, andraso fa ampiako elah. Ah! Afaka tanteraka indray izany izao ndry e! Enga anie! Sady za mba te hahita an'izany Antananarivo izany. Hay tokoa moa ndry tsy mbola niala teto amin'ny tanànanareo teto mihitsy e! Eh! Na tanàna iray ankoatra an'io aza anie ry reto mbola tsy hitan'ny masoko e! Tena mafy ihany aloha nareo ka! Andraso ary vaiko ny varavaran'ny tomobil. Miakara an'izay e! Alao mba elah indray lesy no eo aoriana raha mahery e! Ok zandry e! Lasa ao a! Hay ka andao atomboka ary ny arrosage e! Dia samia maka tavoahangy anankiray fa bobaka be ireo e! Dia ireo ny jus ireo. Ireo ry anjara a! Misy tsaky koa io a! Sady za koa tsy misotro toaka e! Anatsipazo iray anie tsy rova a! Zany ary e! Atsangano ambony ary ny tavoahangy e! Alefaso e! Hum, ok aloha, aleo mijanona kely dia asiana baiko. Andreo tsangana amin'izay mihitsy. Jery ato! Miaramila hendry kosa nareo a! Aorianan'ny telo dia ambony ny vera a! Isa, roa, telo! Ary efa tena mazava be kay ny andro ry zalahy a! Efa mitsilo be ny masoandro. Nga? Oay! Aiza i Anjara? Ivelany io letsy izy fa ho aiza? Ary inona ty ataony? Ny basiko? Aiza ny basiko? Fa iny amin'iny e! Inona ary ty taitaitsy ty? Ka tsy mety kosa aloha izao a! Zavatra saro-pady anie iny e! Tsy hoe kilalao ka tsy tokony hanambanambanana vorona sahala amin'izao. Sady tsy mihinda anie iny e! Avelao lesy fa ze indray mandeha koa ve e! Iny ary ho lalaoviny foana rehefa miara-mipetraka nareo ko! Rehefa miara-mipetraka ahoana koa e? Aza ariana letsy io zanak'olo io ry zandry e! Elah ny antenaina fa hiara-dia aminy mandra-pahazoany ny fahafahana. Inona koa ary izany kaozinareo izany? I Anjara a! Ahoana ry reto? Aleo tsika no mivoaka tato dia mba maka rivotra kely kosa aloha vao manainga e! Raikitra e! Za ry reto andeha hisasa kely atsy ambany atsy a! Misy loharano hitako ao mantsy. Mandehana akia dia mitandrema fotsiny e! Ary iny basy iny ahoana? Aleo letsy ho any a! Ny an'i Mahery ary najanony ao anaty vakiaoko. Ka ho ataoko inona ety ivelany aty moa e? Efa ampy iny basinao iny e! Haka revy iray aloha dia hitsotsotra hanao bain de soleil eto amin'ny bozaka eto avy eo. Ho aiza ialahy? Mon sergent, ino ty ataonao? Tsy ny adintsika miaraka no vita fa ny adiko e! Aza mitetiky ny hitsoaka fa efa ho dangy. Aza miany ihany nama fa inona ary ty a! Tsy misangy an'lah fa aza mihetsika eo a! Fa fa inona ny anton'izao sergent? Efa ho alefako any Ambondrombe ihany lisany lesy dia zao no lazaiko a! Ny tena marina ry mahery fo diso toerana isany a! Dia voakarama hamita ny laisany! Tonga saina ihany aho nefa nisy fotoana fa tena nalahelo anareo mitsamina sady nilay koa ny fiarahana! Efa vita kajy daholo ny lalantsika rehetra lesy a! Satria nahita telephone ihany aho tamin'ilay nifanafihantsika voalohany iny! Ka sady nandinika tsara aho hoe vola sa firenena? Nisy feon'ny fieritreretana nibitika ihany tato anatiko. Fa niniako novonoina izany e! Satria vola ny maha-rangahy hozy ny Malagasy izay. Tsy vanona nareo e! Tsy nampoiziko lty e! Ka tsisy irarahiko an'izany e! Rehefa maty alisany dia azoko ny dimy milliards dia afaka miala avy eo manasambatra ny vady aman-janako. Zay izany ny antony namonoana an'ireo civil rehetra tamin'iny fotoana iny? Mba tsy hisy hahalala ny marina satria ianao dia tsy nitifitra an'ireo fahavalontsika mihitsy fa nitazana anay sy Mahery fotsiny. Ay Arakela a! Mampalahelo ahy lisany lesy fa mahery fo fahatany fotsiny ka. Avy nanompo firenena vazaha dia mbola be herim-po ihany fa tsy mba mipetraka tsara. Aza gaga raha tsy miakatra mihitsy ny grade fa miforetaka eo amin'ny caporal eo foana. Nisy fotoana aho tonga saina ihany tamin'ireo le gera be nataontsika ireny nefa mba tafita lesy dia tsy maintsy vitainy lisany ah! Tsy mino an'izany aho mon sergent ah! Misangy ratsy rangahy ianao, fantatro tsara anie ianao e! Tsy handany lera be amin'isany aho lesy ry fahavalom-panjakana ah! Tsy mila manao vavaka farany intsony fa matory. Ah, Mahery! Ah, mon sergent ah! Mifona rangaha. Sergent Boyka lesy fa tsy ary dera tsony ah! Mbola miala eny io fa calme enao aloha ry zandry. Oka marina e! Efa sady mananga-tanana no mandohalika. Aza manahy ianao fa ho tsiambaratelontsika izao zavatra izao ary tsisy ataoko mipika. Rediredy! Ataovy veloma ny tany e! I Anjara? Rova? Maty Sergent Ardera. Ka saika hamono anao izy. Rabetsaka akia. Raha tsy anao dia maty aho. Soa fa tsy nidinao ilay basy dia nitifitra fotsiny aho. Aa, andao aloha eny amin'i Mahery fa mihetsika izy e. Mahery, tsy naninona ianao e? Rova, vita letsy ny adin'ny lisany e. Aa, adintsika lesy fa tsy adinay irery ka. Azonareo ny fandresena e. Eo aloha reniko ialahy fa reraka be anie e. Non letsy e. Ahoana? Ta, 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 tapitra. N'inona no tapitra? Reraka be aho. Ka eo hoa elah miherena dia ao, ao lanjaiko mankany anaty camion haingana. Ah, aza mandany fotoana amiko intsony. Tsisy an'izany ry ty a. Miara-miady dia miaraka tafavoaka. Sa tsy tadidin'lah intsony ilay slogan-tsika mitsam hatramin'izay e? Ah, hono hoa? Rova. Mbola tadidin'lah ve e? Tsaroako ka. Le, le hoe. Tsy resintsika raha ho an'ny tanindrazana. Mpirahalahy mianala, za tokony lahy dia lahy koa. Eny e, tsy milentika fotsiny fa. Efa mifantsika ato an-tsaiko mandrakizay letsy ireny ry zandry a! Ary efa mifampitondra toy ny mpiray tampo antsika roa lahy. Izay indrindra. Andao letia andeha moa eo elah lanjaiko. Tsy mandà ho entin'lah fa tsy za velon'aina. Aza miteny an'izany moa letsy a! Miangavy aho. Kely letsy ny aiko a! Aa oa! Porofoy letsy fa mahery elah! Ah! Efa nanaporofo aho. Saingy tamin'ny fahavalo fa tsy tamin'ny fahafatesana. Tsy ilaiko miteny an'izany hoa elah! Atomotra ny ora. Oka moa letsy a! Tsy tompony ny aintsika e! Io letsy anjara. Maninona i anjara? Elah, elah sisa ny inoana fa afaka azy. Henoy aloha izay lazainy Rova a! Ambarao ary izay tian'lah ho tenenina e! Ah! Mampalahelo letsy io zanak'olona efa voty a! Dia ny hafatro farany. Jereo letsy vadiko bevoka iny e! Taizao ny zanako rehefa teraka fa marefo koa mantsy izy iny ka ahiko hanaraka. Mahery! Mahery! Ah! Mahery moa letsy amin'ny fo aza! Mahery! Dia rava tanteraka ve letsy izany le promotion antsika namiratra sangany indrindra? Mahery oa! Tapitra ripaka daholo anie letsy izany isika fa za rery sisa e! Andray! Mangina Rova a! Aza mitomany intsony moa e! Ah, tsy zakako. Efa iny ny hélico hakantsika sakan'ny razana fa oak'izay. Nilamina tanteraka ny raharaha teto amin'ny firenena taorianan'ireny zava-niseho ireny. Nijoro daholo ny olobe sy ny mpitondra fivavahana ary ny mpandala ny fomban-drazana nanohatra ny tsy rariny ka azo ny fandresena. Satria goka ny hareny ary mirere eto amin'ny taniny. Eh, an'izay mahery. Mandry am-piadanana izay lery efa nahavita ny adidiny. Nahatanteraka ny adiny. Manina azy mafy aho izany. Raha mba teo mantsy ny adala. Indrisy e, tao anatin'ny ankohonana sahirana sy mahantra no nivoahany. Mba nitsikian'ny vintana kely izy. Kinanjo nosoparana sahady. Aleo marina hoe mba averina vakiana ilay vetsovetsony iny e. Aty eto ilay taratasy. Rova, fa maninona ianao no manganohano? Mahatsiaro an'i Mahery akia izaho ry Anjara. Saika maka an'ity taratasy mba nosoratany ity indray aho. Izany e! Omeo ahy ary hoe hovakiako dia ianao mba mihaino azy ary e! Eny ary ko. Miarahaba anao ry ilay mahomby sy niangarana. Indro fampitahana vitsivitsy mahakasika ny fiainako miaramila sy ny anao be diplaoma. Marihako etoana fa ny miaramila ankapobeny no lazaiko eto daholo fa tsy ny ambangovangony ihany. Ampitahao ange e! Samy latsaka teto Antananarivo ny tavonintsika, ekeko ny niandohana, renin-jaza no nampiteraka ahy ary tato an-trano ihany aho no nipoitra fa ianao kosa tany amin'ny hopitalim-panjakana satria tsy nitovy ny mari-bola nananana. Fety be no natao ny tsenananao fa zanaka ngetroka moa nareo. Ny ahy indray dia izay lamba tota efa nampiasaina tamin'ireo zokiko ary no natafy ahy fa zanaka mafiady aho. Nianatra tamina sekoly manara-penitra sy lafo saram-pianarana ianao, ny ahy sekolim-panjakana. Teto aloha dia nitovy satria samy tsy very zo, samy nianatra. Nitovy ny programa nanengarana tany anatin'ny fitenim-pirenena ianareo. Nitohy ny dia. Indrisy anefa fa nitsahatra fa efa mba tao am-paosiko ny BEPC. Tsy naharaka intsony dada sy neny. Ianao nefa nahatojo hatramin'ny baccalauréat. Samy efa lehibe izao ianao nanohy ny fianaranao tany ivelany. Teny amin'ny anjerimanontolo, za voaantso hanao miaramila hiaro ny tanindrazana. Hafaliana ary fety manetriketrika no nitsenana anao teny Ivato. Vita soa ny fianaranao. Sambatra. Za kosa ny vata-mangatsiakako anaty vata-paty mifono sainam-pirenena no mba nandrasan'ireo fianakaviako satria lavo an'ady aho. Nifarana hatreo ny tantarako. Ny anao nefa mbola mitohy ary miha-paradisa hatrany. Ty no aza tonona hoe namanao foana an! Dia hatreo ny voasoratra, fefin'izany maneno izany ny kiririoka filazana fa lera fisakafoanao izao. Tsy nampoizinao hoe be fihetsem-po aho e! Tsarovy fa mitovy ihany isika saingy ny lalana fotsiny tsy niraisana. Mahery. Efa nanindry mandry azy angamba. Amin'ilay mission farany nataonay no nanoratany an'iny. Mahaontsa ilay izy na ataoko aza hoe mafaitra ny anay ka. Anjara, tsy hoe manararaotra ny fahavoazanao aho tsy akory a. Efa fantatro Rova. Tena tia anao akia aho. Mivoady aho fa tsy hampijaly na hanome fahoriana ho anao. Efa ampy akia izay a. Tsy sanatria hoe noho ny zava-misy fotsiny na hatairana fa vao nahita anao aho tamin'iny dia efa babonao. Tsy handà anao aho Rova. Tsy niterena na misy tombontsoa na koa hoe tsy manan-tsafidy sanatria fa toa anao ihany. Misaotra akia. Rehefa miteraka lahy isika dia Mahery no atao anarany. Za koa vao nieritreritra an'izany ho fahatsiarovantsika azy. Zay akia mba nihevitra tamin'ireny hoe vita ny ady a! Dia hoe vita ady ka hakahakaina. Kinanjo vita ady vao tena tantara. Tena tantara iny vita ady iny ka. Record FM nanolotra anao teo. Vita ady. Nosoratan'i Alain Rakotoarisoa. Ary mampionona. Ary Leva. Nofy. Olo-ravaka. Ary ilay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Vita ady.